3X, Manul Genau, Nivovo. Akafalina tandray hitoko lastoko vavy no iantranonao tokatranonao amin'ny sabotsy 24 ny volana Jolay taona 2022 izao ny fampanalaom-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV no ao tokatranonao amin'izao fotoana izao ary asaina hampanajantsika anaraka izany ivaovao izany atolotrantsika ary ny araba ka dia manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Lafin'ny politika avy hatrany no etsika manomboka ny fotoana amin'izao hariva izao. Mijoro ho mpanohitra ary fanon'ny fitondrana ary mpanohitra amin'ny ara-dalàna ny tena rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny TMRDM izany. Noho izany dia manameloka tanteraka ny fikasana amon' ny filoham-pirenena izy ireo araka ny fanambarana izay nataony omaly. Volasoa Ravelson. Mijoro ho mpanohitra ary fanon'ny fitondrana ary mpanohitra amin'ny ara-dalàna sy ny intsiny ny tena rodobeny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny TRMDM noho izany dia manameloka tanteraka ny fikasana amon' ny filoham-pirenena izy ireo araka ny fanambarana izay nataony omaly. Manameloka tanteraka ny abibiana sy ny fikasana amono ny filoham-pirenena malagasy ny TRMDM ary manameloka tanteraka an'izany ny TRMDM satria zavatra tsy tokony isy atao amin'ny firenena zany zavatra rehetrarehetra zany ka aminay dia zao zay volo mifandray tendro na volonkita mifandray tendro amin'ireny resaka ray manontolo rehetrarehetra ireny dia tokony asiana fanadiadiana daholo ka eto zay dia manao antsoavo ho an'ny mpahalalàna. Zavatra ohatra zany a tokony hojereva mpahalalàna ary tokony andraisan'ny mpahalalàna fanapaha-kevitra ary fisaorana feno no ataonay amin'ny mpitandro filaminana manao an'izao famotorana rehetrarehetra zao ary nandray anjara tamin'izany zavatra rehetrarehetra zany melohanay amin'ny herin'ny rehetra ny fanaovana abibiana sy fikasana amon' ny filoham-pirenena malagasy zany dia lematoa andrinirana Juillet ka ny TRMDM dia efa mazava ny resany mijoro ho arofanin'ny fanjakana ary miaro ny fahamarinana ka ny fahamarinana hoentin'ny filoha andrinirana Juillet dia miaro azy zay ary manameloka ny olona manao an'izany abibiana izany. Nanao antsoavy ihany koa ny TRMDM ho amin'ny firaisankina ny malagasy rehetra hanohana ny filoha Andry Rajoelina amin'ny fitakiana ireo nosy manodidina. Hitsikitsika tsy mandeha foana ary matoa Andrinirana Rajoelina filoham-pirenena fa matoa ny enjehina tsy maintsy eo foana fa mipanentsika tsy maintsy eo afara foana tsy maintsy andresy ny malagasy a raha mbola ianao ka miaro anao tanteraka ny TRMDM manoloana ny zavatra rehetrarehetra zao ary ny fangatahana nosy ilizeparsy na ny nosy malagasy dia tsy maintsy miroso ary eto izy dia manao atsoavo andao hitsangana hijoro ao an-damosina rematoa filohandrinirana Rajoelina azahoantsika izany tanintsika izany. Amin'ny maharofan'ny fitondrana azy dia niantso ny filoham-pirenena ny TRMDM mba hijery akaiky sy hitondra vahaolana amin'ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka. Eo anoloan'ny toetra raharim-pirenena ankehitriny dia manameloka ny fikasan'ny sasany a amono sy andatsakaina ny filohan'ny repoblika ary miarabazy a ny renidoza sy tratran'izany fikasana ratsy zany. Mampahery ihany koa ny filohan'ny repoblika sy ny ankohonany a eo anatrehan'izany fisedrana izany ary indrindra ny fanoloratena izay nataon'izy ireo a ampandroso sy atafitan'ny Madagasikara. Madagasikara dia firenena demokratika, tsy ny olona no tokony ady sy famono fa ny hevitra no ifanankalozana koa izany fandalana ny tany demokratika izany no amerenana ny fanambarana fanamelohana ny fikasana andatsakaina. Mandroso hatranontsika ny amin'ny fampandrosoana n'ity fireneny ity ary dia tsy maintsy tafito Madagasikara satria tsika tahian'Andriamanitra. Mbola ijanonao amin'izay lafin'ny politika izay hatranontsika nitondra ny heviny mahakasika ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny misy ankehitriny andrimato zaniriana raha fanomezatso filohan'ny afary malagasy fanadiadiana. Ho anahy manokana dia zao hoe mandroso Madagasikara raharaham-pirenena no lazaina dia tena ao anatin'ny fandrosoantsika fandrosoana samy manany azy fa ny zavatra hitako dia hoe rehefa raha raisa fotsiny ny fiara dia ny fiara hika farany rehetra manerana izao tontolo izao dia ananantsika malagasy dika izany fa misy olona be miodina ao
rajiritsika ho fanksona rajiritsika ho leo atile radio amidy ny tsena izay lafo isanandro dia ny veliko anatazany rehetra izany fa manosontsika ho an'ny olona tsy manoso ho an'ny olona zatra tolorapotsiny ny olona mpatory aona ao an-tranony ny olona tsy mikeriky ny olona tsy mahita vahaolana eo amin'ny fiainany na manantena an'ireo lova sy ny sisa dia izy ny sahirana fa zaho manokana mahintsy madio be ny fokony ilazako fa izay olona niady dia tsy maintsy mandresy atao fiainana ary fandresena ka rahararaham-pirenena ny tenenina aloantsika tsy andeha hifamitaketo foana fa amiko a rehefa hitanao fa niala tao amin'ny ray aman-dreninao ianao nanana tsaratsikara kokoa tonoho ny ray aman-dreninao ianao na ny teoloha dia efa zay le fandrosoana tenenina ka io mila miady foana tsy misy olona tokony tolorapotsiny zany tsy misy olona tokony velona fagnelarana tsy misy olona tokony velona makorelina tsy misy olona tokony velona fisokiny hitsetsitra ny namana fa menandriamanitra fanahsiry ianao a za manokana manana vi positifa fa manoso ny firenena raha amiko manokana aloha eo ekena ny olana ara-tsosialy fanjaran'ny fanjakana mijery a andreny a manatsara andreny hoe projet fiarinyreny ay any tan'le olona financement ary farany de farany any zavatra tokony hoasongady deto madagasikara dia nyfamoronana asa dia famoronana asa tsotra kely tolotra sy mitanaty io inona ny olantsika ara-tsakafo zay le sosialy olana tsotra kely malalaka ny madagasikara finance eo andao tsy alefantsika ny ansinona ntsony ny vola hidianana vary andao tsy alefantsika ny aindy ntsony ny volana farana an'ireo sakafo fa ataovy mafitantena ara-tsakafo tsika ny veriko fa tokony ilamintsika tsy tsiriritra fa tsy ny fahasalamana efa nanao ny ezaka eo ihany koa ny resaka makasika fianarana efa ezaka fa raha izay zany ny olana ankehitriny hoe olana eo amin'ny resaka sosialy resaka vary mio asa zay tsy miasa aleo hitany avany eo mbola amin'izay sehatry ny politika izay an-trany anisan'ny resaka mandeha tato ato ny mikasika ny fanovany ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta anivoy izany avokoa ireo mpanoana ny fitondrana na ny mpanohatra ihany koa mitondra heviny mahakasika izay indrindra ry andriamatoa professeura James Ratsimy fanadiadiana miaraka amin'ny namana Folasoa Ravelson normal le efa anovana gouvernement efa hitanao fa misy hatrany hitanao fa ao anatin'ny gouvernement efa mifampitifitra sisa tsy ataonareo matonga ny banque mondiale mametraka hoe a alaivo le tsy hoay tao le PM amin'izay a dia manovana gouvernement nefa izy tsy manao dia misy zavatra atahorany eo zany inona ny atahorany olona ao anatiny any dia lazaina hoe gouvernement io ngeka gouvernement ty maiza zay gouvernement ty mao anatiny eo nareo saminareo ihany no fanentsika sy manao ny ataonareo ao fa ny hoe tokony fotoana ny vany gouvernement a rehefa tsy amin'izao dia tsy manova izy zany avelantsika eo aloha ny lafin'ny politika fa hivadika eo amin'ny lafin'ny toekarenina kosa indray isika nanala ny aian'ireo mpanjifa ny jirama manoloana ny famatsiana herinaratra indrindra fa ny eto Antananarivo mafisin'ny talet jeneraly fa manana vahaolana ary tsy misy olana intsony zany resaka famatsiana herinaratra izany araka ny fanazavana mitatitra ny vaovao ny namana Jemimara Daniela sy Mamy Rasamoely Manoloana ny fanatanterahana ny fanamorana ny fahazoan'ireo olona herinaratra amin'ny alalan'ny branchement mora dia nanome tokony jirama na dia ampy azy ireo mpanjifa amin'ny alalan'ity tetika izay ity dia tsy mbola manana olana amin'ny famokarana herinaratra izy ireo hatreto hatreto aloha zany a tiako no teny amintsika hoe tsy manana olana ntsika amin'ny resaka famokarana herinaratra ampy tsara zany a ny famokarana herinaratra eto Madagasikara amin'ny akapobeny a ary eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo a amin'ny lafiny manokana zany rehefa misy ny incident zany amin'ny tambazotra mahery vaiky na amin'ireo toko famokarana herinaratra reo zay no mahatonga ny fahatapahana zany a indraindray zany a eo amin'ny fisizarana herinaratra fa tsy misy zany tsika olana amin'ny famokarana herinaratra ary ampy amin'ny amatsiana an'ireo mpanjifa ataontsika branchement mora nareo mpanjifa vaovao zay isaorana manokana ny safidy ny hiditra amin'ny jirama izany famokarana herinaratra any fa zany hoe tsy maintsy mitsindry ihany koa tsika no avy satria rehefa mametraka tanjona avo zany hoe ampiditra dimyetsy mpanjifa vaovao zany tsika dia tsy maintsy jerena ihany koa zany ny lafiny famokarana herinaratra sy ny lafiny tambazotra zany a hitaterana an'ireo herinaratra koa avy any amin'ny tofamokarana makany amin'ny mpanjifa tsirairay avy
Ny tondran'ny tale jeneraly fanazavana ihany koa ny mikasika ny paikady jirama raika amby roapolo sy roa arivo. Fitopolo isanjato ny famokarana herinaratra eto Madagasikara no miakatra amin'ny solika zany. Telopolo isanjato ihany zany mba miakatra amin'ny ambovoazavoazana, rano zany a na herina na masoandro zany. Dia io taremarika io zany tiatsika avadika zany. Ny tanjona antsika zany ao anatin'ny dimy taona dia mba fitopolo isanjato ny famokarana herinaratra no mba azo no azo amin'ny ambovoazavoazana. Fa mba telopolo isanjato sisa no atao amin'ny solika zany, atao amin'ny solika. Tsy maintsy mamokatra herinaratra amin'ny solitsika fa mba ahena arak'izay tokony izy a ny fampitarana herinaratra amin'ny solika. Inona moa ny anton'izany? Ny anton'izany dia tsotra ihany. Voalohany indrindra moa ny fampitarana herinaratra amin'ny solika dia lafo be, dia isan'ny manamboatra ny herinaratrantsika jirama ny fampitarana herinaratra amin'ny solika. Tsika nefa te hivarotra ny herinaratra io a amin'ny vidin'izay tena mirary indrindra amin'ireo mpanjifantsika ireo. Dikan'izany tsy maintsy manao an'izay fanovana fihetsika izay zany tsika. Dia ny faharoa manarakarak'izay koa dia araka ny fantatritsika dia ny famokarana herinaratra amin'ny solika dia misy fiatraikan'ny ratsy a amin'ny tontolo iainantsika. Dia ny orinasantsika jirama zany tsy maintsy mitandrina no amin'ny hoavintsika amin'ny resaka famokarana herinaratra mba tsy hitohy zany fantotoana ny tontolo iainan'izany. Rehefa afaka herinandro vitsivitsy a dia ho akatoavin'ny filakevi-pitantanan'ny jirama ny stratezia antsika ho an'ny dimy taona ho avy. Anisan'ny zava-dehibe ao anatin'ny stratezia antsika io a izany fampitomboana ny isan'ny mpanjifa zany. Raha ohatra tsika eo amin'ny dimy hetsy eo zany ny mpanjifan'ny jirama amin'izao tsika amin'ny teny izao a dia ho ampitomboantsika avoeny zany anatin'ny dimy taona, zany hoe mihoatra ny ray tapitrisa zany ny mpanjifan'ny jirama amin'ny taona dimy amby roapolo sy roa arivo. Tokantrano hatrany amin'ny telo alina moa no ezahan'ny jirama hisitraka ity famatsiana herinaratra amin'ny alalan'ny branchement mora ity ao anatin'ny telo taona, izany hoe tokantrano ray alina isan-taona no hisitraka izany. Ny branchement mora dia fampidirana herinaratra ao anatin'ny tokantrano iray amin'ny sarany telo alina ariary raha toa ka enetsy ariary ny fampidirana ny herinaratra amin'ny andavanandro. Mbola amin'izay lafi ny toekaren'izay hatrany totosa ny alaka misy teo ny fanaovatsiny famatsiam-bola teo amin'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola sy ny masivoan'ny Frantsa niaraka tamin'ny AFD nahazo famanam-pitsiam-bola telo faingo roa miliara i Madagasikara ao anatin'ny fanarahana ity Jemima Rajaniela sy Mamy Rasamoely. Telo faingo roa miliara ariary na fitoetsy euro no famatsiam-bola azon'ny Madagasikara avy amin'ny firenena frantsay entina anohanana ny fampandrosoana ny firenena. Ny alaka misy teo no nanatotosana ny fanaovatsiny teo amin'ny ministra ny toekarena sy ny fitantanam-bola Richard Randriamandranto sy ny masovon'ny Frantsa eto Madagasikara Christophe Bouchard ary ny talelefitry ny AFD Valerie Alexis. Ity fanampiana ity dia nampy ny famatsiana amin'ny fanadihadiana ara-teknika mikasika ireo tetikasa iarahan'ny firenena roa tonta eo amin'ireo sehatra laharam-pahamehana. Et vous dire que je suis très très heureux de cette signature ce matin de cette facilité d'amorçage de préparation et de suivi de projet qui est une appellation un peu technocratique mais qui en fait est un élément très très important pour notre coopération. C'est un montant de 700 000 euros, mais c'est surtout vraiment, comme son nom l'indique, un levier qui va permettre des études de pré-faisabilité, de faisabilité, des accompagnements techniques, des audits organisationnels qui sont là pour aider les projets qui sont inscrits au programme d'activité 2021-2023. Donc il s'agit vraiment, au travers de ces facilités, de permettre le développement de nos projets de coopération dans des domaines qui sont les domaines prioritaires de notre coopération, de la coopération qui existe entre la France et Madagascar, notamment l'agriculture, l'environnement, le développement urbain, l'éducation, la gouvernance. Donc ce sont vraiment des secteurs qui nous tiennent à cœur et qui vont, grâce à cette facilité, pouvoir se réaliser de façon efficace, optimale et rapide. Isan'ny mitsindrin'ny ministra ny toekarena sy ny fitantanam-bola izany mahazava-dehibe ity fanampiana ity.
Donc je trouve que la coopération entre Madagascar et la France continue de s'améliorer, de se raffermir. Et je me réjouis, monsieur l'ambassadeur, que vous ayez trouvé un petit moment pour venir ici dans ce local qui est tout neuf. Voilà, nous l'avons réhabilité. Pour la petite histoire, c'est la France qui a construit ce bâtiment. Dans une autre époque, bien entendu. Et la République malgache a hérité de ce beau bâtiment. Il est petit, mais il est beau quand même. C'est l'état-major de la marine qui a trouvé les lieux pendant plusieurs décennies. Et nous avons réhabilité avec la coopération bien sûr du ministère de la Défense. Et voilà, de temps en temps, nous allons tenir une réunion ici. Tamin'ny Jolay 8 sy 2 arivo sy Desambra 9 sy 2 arivo, famatsiana roa lehibe no nankatoavin'ny firenena frantsay tamin'ny alalan'ny AFD. Sehatra efatra no hisitraka amin'ity famatsiana ity dia ny fampandrosoana an-tanàn-dehibe amin'ny alalan'ny fanohanana ny kommuna Antananarivo renivohitra amin'ilay tetikasa schéma directeur de la mobilité urbaine, eo ihany koa ny tetikasa diaspora sy eo amin'ny fanitarana ny tedim-boliombonana ho an'ny fanabeazana na ny FCE ary ny fanatsarana ny famokarana ho an'ny sehatry ny fambolena ary ny tontolo iainana. Ao anatin'ny fampiroborona sehatry ny vatosoa eto Madagasikara, izay tena ananan'ny Madagasikara maro, dia tonga eto amintsika ny mpa vatosoa Patrika sy Maxime Vouye, hitondra anisan-kefany eo amin'izay tontolo ny vatosoa izay mitatitra ny andinindinin'izay vaovao izay, ny namana Jemima Maradaniela sy Mamy Rasamboely. Manankarena harena kibon'ny tany Madagasikara, indrindra fa ireo vatosoa sy vatosarobidy. Matetika nefa dia tsy hita taratra izay vatosoa ananan'ny Madagasikara izay, na ihany koa miendanjy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena noho ny tsy fisian'ny valeur ajoute, ka mila odina eto amintsika izay vao aondrana apisy lanjazy izany vatosoa sy vatosarobidy ananan'ny Madagasikara izay, ary tokony mila manana certification ihany koa. No mafisan'ny ministrin'ny harena kibon'ny tany sy ny loharanon-karena strategika izany, nandritra ny fandalovan'ireo manam-pahaizana manokana momba ny vato, dia Patrika sy Maxime Voalo eto amintsika. Manan-karena i Madagasikara eo amin'ireo karazana vato soa sy vato sarobidy. Ny olana atrehantsika dia hoe ny eo amin'ny iraisam-pirenena dia voalohany aloha tsy fantatra ny fiavian'ny vato eto Madagasikara fa lasa anarana firenena hafa no apetraka amin'ireny vatony Madagasikara ireny, tsy hoe lapelina any Madagasikara. Faharoa ihany koa dia ny vidiny lasa latsa-danja satria vato avy aty amintsika fa tsy manana an'ilay atao hoe certification zany eo amin'ny iraisam-pirenena. Izany indrindra no anatanterahana azy hoentsika izao ahafahana mampafantatra bebe kokoa ny vatosoa sy ny vatosarobidin'ny Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, ary ao anatin'ny fiaraha-miasa amin'ireo matianina eo amin'izany tsenany vato sy ny fikirakirana ny vato zany. Isan'ny ezaka ataon'ny fotoanam-panjakana, ataon'ny ministera ny fampianana ny fanondranana ny vato tsy voahodina na exportation d'état brut, izay mba hahafahana anana fanampiny zany eo amin'ny sangan'izany vato zany, dia ezahana ny manodina ny vato na mitahiny vato sy mametraka an'izany amin'ny toerana tokony izy azy, na eo amin'ny vidiny na amin'ny lanjany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Anampy an'i Madagasikara amin'ny fampiakarana ny kalitaon'ny vatosoa eto amintsika ity ireto manam-pahaizana manokana momba ny vato ireto mba hampitombo ny lanjavidy ny vatosoa aondran'i Madagasikara. Nous sommes venus à la demande du gouvernement malgache pour aider à la labellisation des biens de Madagascar et nous mettons tout en œuvre pour communiquer auprès de ces pierres. Qu'elles reviennent et que la dénomination de ces pierres soit bien de Madagascar. Parce qu'aujourd'hui, la localisation des pierres est très souvent un facteur de prix, ce qui n'est pas justifié parce que, en réalité, les pierres de très bonne qualité peuvent être de très bonne qualité dans n'importe quel pays. Et je pense qu'il est dommage que la qualité soit au détriment de la localisation. Donc je pense que les très belles pierres doivent être dénommées comme de Madagascar et non pas, comme dans certains cas, dénommées sur d'autres pays
pour être vendu plus cher. Sehatra iray hafana mitondra Madagasikara mifampandrosoana ny sehatry ny harena kibon'ny tany ary ireo vatosoa rehetra mivoaka eto Madagasikara dia tokony hitondra ny anaran'i Madagasikara avokoa. Fotoana iovan'ny tantara rehetra izao raha ny nambaran'ny ministry ny harena kibon'ny tany. Nidina ifotony nanao fanodinana filma dokumentaira tany andilana izay tana ny Beryl sy tany avona be tany Mananjary izay malaza amin'ny resaka emeraude kosa ireto manam-pahaizana roa amin'ny resaka vato ireto. Mila atao mifanaraka amin'ny toetr'andro ny fiompiana eto Madagasikara mba hahafahana mamaly ny filanin'ny mponina na eto an-toerana io na any amin'ny tsena iraisam-pirenena. Nisy arak'izany ny atrik'asa nokarakarain'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jony tao Antsirabe ho fampiroborona ny sehatry ny fiompiana na hahafahana namoaka ireo olona hahafahana mamola volam-paikady sy hampandrosoana ity sehatra ity. Ny namana Lova Ramanantsoa no mitatitra ny vaovao. Mila omena herijika vaovao ny sehatry ny fiompiana satria tsika haritra kehitriny fa tsy mahasahana ny filana eto Madagasikara io sehatra io. Isan'ny FDB nivoatra izany nandritry ny atrik'asa ho fampiroboroboana ny sehatry ny fiompiana izay nikarakarain'ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana sy ny jony tao Antsirabe. Ny famotoana ny toerana avokoa ireo mpisehatra miakina amin'ny fanjakana na tsia hifanakalo sy hifampidinika ary anangona fehikevitra avy amin'ny tsiraray hahafahana mamola vola paikady mahomby entina nomezanaina ny sehatry ny fiompiana. Ny antony anatanterahana n'ilay atrikasa manomboka amin'ny androandroany moa zany dia araka ny efa hitantsika dia fametrahana ny paikady vaovao indray tantanana ny lafin'ny fiompiana sy ho fanatsarana an'izay lafin'ny fiompiana izay eto amin'ny tany sy ny firenentsika manomboka izao. Tanterahana io atrikasa io mba hitsiriana sy andraisana an'ireo hevitry ny mpisehatra rehetra amin'izay tontolo ny fiompiana zay manomboka amin'ireo mpiompy izay kitro fiarany zany sempiariana fiompiana zany mandalo amin'ireo mpamatsy ny sakafom-biby sy izay zavatra rehetra ilaina ao amin'izany famokarana fandraika amin'ny fiompiana zany ary eo ihany koa ireo mpanodina ny vokatra sy ireo mpanondrana ary ireo mpandrara rehetra miaina sy mandray anjara amin'izay lafin'ny fiompiana izay. Navoatra nandritra ny fotoana ireo olana maro samihafa miteraka sakana raha tsy hitanisa fa tsy nihy tsy fahampian'ny fodidrafitrasa sy fitaovana ara-pamokarana ary fitahirizana akora izay matetika tsy zakan'ny fahefa mividin'ny mpiompy. Eo koa ny fahavitsin'ny lalam-barotra ka tsy hahafahana manondrana mankany ivelany. Ho an'ny mpiompy madinika izay mivondrona eo anivon'ny fivondronam-ben'ny tantsaha eto Madagasikara na fekritama dia tanjona ny firosoana amin'ny fanovana toetsaina sy amolavolana fiaraha-miasa akaiky amin'ny ministeram-piasa ny mpiara-piombonantoka. Fa ny 70% ny fianakaviana tantsaha mpamokatra dia io no asa fiariany ary izy no miantoka ny sakafo hohanina eto Madagasikara. Dia izay mihitsy izany hoe ahoana ny mba hahafahana tena hoe mahazahoan'ireo fiariana ireo ampy azy ireo tantsaha ampy azy ireo. Tolokevitra faharoa dia hoe ahoana ny mba hahatongavany ireny famatsiana fandaharana asa isan-karazany ireny tena hifototra tsara ma ny betsaka any amin'ireny tantsaha mpamokatra ireny. Mandray anjara amin'ity hetsika ity ireo mpisehatra rehetra tsisy akanavaka na avy aty amin'ny miankina fanjakana na makeny amin'ny mpisehatry ny ataontsika hoe amin'ny fomba efa manomboka ho matianina izany ao anatin'ny fiompiana ary indrindraindrindra ireo mpiompy madinika izay izana ho avondrona ao anatin'ny fivondronana mpiompy izany. Ny tanjona aloha izany dia ny hoe ahafantarana ny lalana izorantsika izany hoe izorantsika malagasy amin'ny akabeany mpiompy ao anatin'izay fampiroboroboana ny fiompiana izay. Ny marina manko raha marina tokoa izay nytenenao teo hoe hatramin'izay dia tsy dia tena mbola voafaritra mazava ny fomba ny paikadintsika malagasy zany a ho fampivoarana an'izay sehatra fiompiana izay. Ahafahana manamora ny famatsiam-bola ary ahafahan'izy ireo ihany koa miahy sy mitondra ny anjara briky amin'ny fampandrosoanan'i Madagasikara. Isan'ny matimatesan'ireo tantsaha mpiompy rahateo moa ny fiompiana nentin-drazana sy ny fiompiana ara-indostrialy. Maranantsika izay lafin'ny toekarena izay dia mitarainy ireo mpamboly lavanila any amin'ny faritra tsimo atsinanana iny ary milaza ho diso fanantenana manoloana ny vidin'ny lavanila izay latsaka ambany tokoa raha mihoatra amin'ny prix de référence izay napetraka ny fitondram-panjakana fanadihadiana.
Mitaraina ireo mpamboly lavandinina any amin'ny faritra atsimo atsinana an'Inzy amin'ny milaza ho diso fanantenana tanteraka manoloana ny vidin'ny lavandinina izay latsaka ambanin-dikora mihoatra amin'ny prix de référence izay napetraka ny fitondram-panjakana. Ny olana aloha agny amin'izao ny vanila tamin'ity taona ity raha ny faritra sy masinanana any a dia tatry natoy sara ilay vanila satria visivisy izany ny azo ilazana ny alatra tamin'ity taona ity fa gny sendra problema kely de amin'ilay resaka prix satria fahazakagna zany nametraka an'ilay prix de référence iny dia vahoaka zany nagnategna hoe 5,700 ny vera ka rehefa tonga ny ouverture zany dia lasa nihidina taty amin'ny 3,000 aty ihany zany ny ouverti ny sokafany rehefa nitrokatra ny vera dia avy eo amin'izay 3,000 zay koa mbola sy 3,000 avao koa zany gny tongavan'le opératera mividy any fa misy 5,000 2,000 2,000 zany prix tena hita fa farana ambony fa izay de prada moa zany manao an'le projet mikarakara ny mpamboly sy ny mpamokatra de izy zareo koa mijery opératera mandray de izay zany mba misy olo natolotry zareo mba mandray amin'ny 150 FMG ny kilo ny vanille vert any amin'izao fa besaka zany ny tasa amin'izao a aleon'zareo nahandro ny karakara miandry ny mois d'octobre vao mandefa. Manao antsoavy amin'ny tokony fampiresahan'ny fanjakana sy ny mpandrara ireo mpamboly lavanila. Savoazanay atao aloha de tokotry hoe mba mifampiresaka ihany zany ny fanjakana sy ny opératera hoe mba tokotry atao ny marimarikiresana amin'io resaka prix satria lasaka loatra raha atao hoe $250 ny prix ny exportation a de hoetrina zany nandefan'le nandresan'ny opératera amin'ny mpamboly zay 150 zay ve nefa 150 akory nandresananazy amiko manokana zany de tokotry hoe misy ihany zany ny raha misy raha azo ataony fanjakana zany mba tokony mifampiraraha ny opératera sy ny fanjakana zany mba mametraka an'le prix erana izy nareo se Helton mpamboly mpamboly ary président-n'ny mpamokatra lavanila amin'ny faritry 11 commune Mezapisoro 20 commune Mezapisoro. Mangataka amin'ny fitondram-panjakana mba hijerakaiky izao toetra raha izao ireo mpamboly lavanila. Hiditra avy hatrany ao amin'ny vaovao tapatapanysika lehilahy andramamirongony raisipotsy ny tetsyanarakely voasambotra ny Juillet iray atao hoe Baloda ampanolana zaza tsy ampitaona amin'ny faritry Mahitsindry ireo ndray ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapan'izay nangony ny namana Volasoa Ravelison. Lehilahy mamindrongony iray sy anondra isipotsy ny tetsyanalakely ny alatsinainy teo satria vaovoaka ny hôtely lehibe sy iray teny amin'ny toerana izy dia nanalakanjo sy ny boridana tsikaritry ny polisy any fihetsika izany ka dia nioentina tany amin'ny komisaria avy hatrany la lehilahy natao famotorana niteny izy fa ao amin'ny hôtely aoha ny namandrola nojerena tao iretsy farany ka dia tratra niaraka tamina karazam-pitaovana fidoroana rongontsy mahery vaika metan famitamina notononaizy ireo ny mpamatsirongony azy misy vivavy roa nivoaka teo avokoa ny anarana sy ny toerana misy ireo mpiray tambazotra aka dia tratehaka ny ampitsinio teny Ankazomanga ny nelaray sy nigeriana tompon'ny kokaina naritry ny fisamboran'ireo olona misy araky ambin'ny folo dia nisy kokaina 10 grama ihany koa hita tao amin'izy ireo nahiditra pondra moa izy ireo raha toa ka nisy iray sy nomeny ny fampanoavana fahafahana vonjimaiky. Voasambotra ny Juillet iray atao hoe Baloda mpanolana zaza tsy ampitaonany amin'ny faritry Mahitsindry dia latsinainy 5 ny volana Jolay notratra ny zandaritra miasa ao amin'ny toparitry ny zandarimariam-pirenena ny Mahitsy ity tovolahy ity izay monina ao Morafeno Fokotany Andranovelona kommune Mahitsy distrik Anambotratrimo araka fampitam-baovao dia nanolana zazavavy 7 taona narahana fandrahonana sy fanendahana vola 7,000 izy ny akinyeloka vitany moa Baloda ary dia nahiditra ponja rehefa natolotra ny fitsarana ny raharaha. Naseho ambany faneva omaly sy 30 Jolay 2020 ireo miaramila zazavao misy 30 nanao ny fanompom-pirenena ao amin'ny akademi miaramila nanome voninahitra ny lanonana ny lehibe ny tamazoron'ny tafika ny jeneraly Sahivelo Delfam. Notokanana omaly sy ny studio vandanitra studio vaovao filalaovana tantara anonjapeo ao amin'ny RNM
Utsangambato ni fasi fultona ni radiopirenena malagasy, ni ministera ni serasera sy ni kolotsaina, no nanamboatra izany sia mba hamerena ny indray ny lanja ny zanytantara anonjam-peo izany. Nampitondraina ny anaran'ny olobeny tantara moa dia ivandanitra izany sia studio vaovao izany. Lafin'ny fahasalamana tonga amin'ny fotoana hitondrana aminao indray ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamana mikasika ny fivoaran'ny valana aretina COVID-19 eto Madagasikara indray isika ary avetrany ary ny andinindininy izay vaovao izay. Toy izao ny antontanisan'ny COVID-19 ny datin'ny 23 Jolay 2020 sivy ny tranga vaovao 50 ny sitrana 5700 ny isan'ny olona nanao fitiliana ka nanome ireo izay ireo. Telopolo no tranga ahitana fahasarotana na ny forma grave. Nanomboka ny 23 martsa 2020 hatramin'ny 23 jolay 2020 dia toy izao ny tambatrisa. 5700 na ny isan'ny olona efa tratran'ny COVID-19. 5700 no sitrana manome taha 8 faingo 5 isanjato. 3700 no maty manome taha 2 faingo 20 isanjato. 20700 7800 sorohetsy ny fitambaran'ny fitiliana rehetra vita. Toy izao ny fitsinjarana isamparitra faritra Analamanga 3 ny tranga vaovao 7 kosa ny isan'ny sitrana. Faritra Tsinanana 2 no sitrana. Matsiatrambony 3 ny sitrana. Vatovavy Fitovinany 2 ny tranga vaovao. Faritra Bongolava 2 ny sitrana. Atsimo Tsinanana 5 ny tranga vaovao. Ho an'ny faritra Analamanga manokana 2 ny tranga vaovao tamin'ny distrikan'ny Antananarivo Atsimondrano raha 2 Antananarivo renivohitra. Raha verina omena ny antontanisan'ny COVID-19 ny 23 jolay 2020 dia 7 ny tranga vaovao 50 ny sitrana ary 5700 ny fitiliana vita. Mbola anisan'ny tanany sany any marany koa ny resaka tsena etsy biorika andritra ity herinandro ity. Tsy tokony amoaka ny entany eo ivelany intsony ny magazay mpivarotra manomboka izao araka ny nambarany eo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra. Araka ny tsikaritra ny mpitandro ny filaminana sy mpanaramasin'ny tsena mantsy dia ireo mpivarotra magazay indray no mamoaka ny entany eo anoloan'ny varavara ny fivarotany. Araka ny nambarany talehan'ny tsena ary jaranena soa eo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra dia tsy ara-dalàna izay famoana entana amidindray eo amory ny varavarana izay. Mitondra fanazavana izy mahakasika indrindra izay. Misy ny fandraisana doléance zany ho an'ireo mpivarotra zay manana izay doléance zay afaka manatona ny ivotoerana ilay mahamasina izy a ao amin'ny kianjany tafo dia eny zany mandray an'izay doléance zay. Faharoa manaraka an'izay a araka ny teneko ty hoe ny mpivarotra zay nanaovana recensement teny raha tena mpivarotra tokoa ianao a dia tokony ho hita tao anatin'ny recensement maromaro zay nataony ilay commune fa matoa anao zany tsy tafiditra tamin'ireo dia mety hoe le olana tsony anao isaky ny misy fidinana ifotiny nataon'ny commune hoe andray anarana tonga ianao fa ianao mety tsy mpivarotra fa efa nambarako foana iny ombenombeny hoe raha tena mpivarotra ianao dia hitateny na amin'ny andro inona na amin'ny fotoana inona na amin'ny ora inona atongavan'ny commune eny a manao an'izay recensement zay dia tazana eny ianao dia efa nisy zay recensement nataona izay tsy indray mandeha tsy indroa tsy nytelo fafa mihoatra an'izay dia rehefa natambatra ireo hita tao anatin'le recensement dia tena tsy azo lavina fa mpivarotra ianao zay ary tena voasoratra anarana mazava. Misy ihany koa no miteny hoe ireo mpivarotra ao anaty magazin ao ivela ao anatin'ireo no mamoaka entana ety ivelany dia efa nisy ihany koa ny fampilazana tamin'ireo magazin ireo hoe tsy azonareo ivoarotana ntsony ety ivelany ary tsy azonareo amohana entana intsony koa ety ivelany dia ny taniny izy mba ampidirina any anatiny anasazy ihany koa zay raha ohatra ka mbola misy tsy manaraka an'izay fandaminan'izay.
ary fahatelo faran'izay tena mampalahelo aminy toetsaintsika malagasy dia satry fo ny faritra ny amoron-dalana nefa na le toerana zay avyvarotantsika ara dia fako tsofako loto ny apetraka eny am'le toerana azoko aseo zany sary zany na ny anadio an'le toerana zay ivarotantsika ara tsy vitakorona fa ny kommunea indray no asaina manao an'le fanadiovana maka ny fako sy ny loto e aterak'io ary raha iarahantsika mahita rehefa tonga ny fety a tena foadeo zany fako zany mango fotsiny amboteiazy zay misy eny amin'ny toerana iny eny ampivoan'ny arabeny ny mpivarotra mivarotra ka raha ohatra kosa ve tonga anatin'ny fandaminana sy fanatsarana ny tanàna ny be ny tanànantsika amin'izao fotoana iny moa maharatsy an'izany ary maranantsika tanteraka ny fotoana amin'ny ariva ity dia ny taranja baolina kitra mitoy ny fambihazan'ilay mpilalao malagasy raha ian'ny lavelson zay mila ravinahitra any Etats-Unis na tafiditra baolina indray mantsy ity irakiraky ny barea ty omaly nandritra ny fionan'ny ekipany Los Angeles Galaxy sy ny Salt Lake na ny RSL manohitra ny famiratany sy ny fametrahany maizy azy any amin'ny fifananana baolina kitra any Etats-Unis na ny Major Soccer League ilay mpilalao malagasy Ray Andravelson na tafiditra baolina indray mantsy ity irakiraky ny barea ity omaly nandritra ny fionan'ny ekipany Los Angeles Galaxy sy ny Salt Lake na ny RSL baolina fahatelo tafidiny tamin'ny lalao telo nataony io marina fa tamin'ny alalan'ny loha avokoa no nampidirandray ihany nandreo baolina telo ireo ho an'ny mpanaraka ny barea dia mahafantatra fa tsika sendrasendra izany famonoany ny baolina amin'ny loha izany fa efa fahaiza manaony manokana hatramin'izay raha tsy ivina tokoa mantsy dia tamin'ny alalan'ny loha ihany koa no nampidirandray ihanyna ny baolina tokany ny batanyny barea ny fandresena nandritra ny fionany tamin'ny etiopia teo amin'ny fifanitsanany ny kanina natao tetsy amin'ny kianjany mahamasina efa nitarika tamin'ny isaroa no aotra ny mpifanandrana tamin'ndrira ihanyna tamin'n'ity lalao ity nampiteny ny traikefany sy ny fahaiza manaony nefa iray anina sy ny namany ka nahavita nanasahalany isa roa no roa dia misaotra anao hatrany tompoko lasy tompoko vavy niara-dalana taminay tamin'n'ity ariva ity misaotra ianao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany isaoranay ainko ireo namana rehetra teknisianna sy ny namana mpanao gazety nanangona ny vaovao tamin'n'ity androany ity manome fotoana anay ny tenako ho amin'ny manaraka veloma tompoko 3X, nanolotra anao teo ny vaovao.